Nandramana! Isy Gina. Isy Sarah. Dia zay a, Food Lovers! Androany indray tsika dia andeha any amina toerana anankiray somary fast food a, eny amin'ny Antsahabe. Tokana Antsahabe eny misy azy, Antsahabe. Dia iza zany efa andrasanareo ihany ao amin'ny Cheat Meal. Dia kopa-tanana ho an'ny Miray sy ny ekipany Maybelline. Merci, ndao ary e! Tonga ato amin'ny Cheat Meal eto Antsahabe zany zay a. Dia be dia be moa zany ny commande nalainay a, fa asehonay anareo rehefa eo. Ndao ary e! En fait, tamin'le burger zany a, manana choix nareo na poulet na viande miaraka aminy. Le base n'le burger mihitsy zany, soit poulet soit viande. Amin'le classique ty, le bun, le choix na viande dia misy sauce miaraka aminy. Amin'le lot a, ohatr'izay ihany fa miampy atody sy fromage. Le rich a, ohatran'le lot indray fa miampy bacon le izy. Amin'le sirius a, double le viande ao anatiny, ohatran'ny hoe double poulet na double buffalo. Ty mbola tsy nanana izay. Le heart attack ty a, crevette. Dia le gang bang a, mixte an'le poulet sy le viande a, miampy bacon. Amin'le poulette indray a, poulet daholo le izy. Le pistolet rôti a, pistolet frit. Le spices Chinese a, samy wings. Fa le spices ty a, pané. Le Chinese sucré salé. Dia combo mixte an'izy roa. Dia le burger sy poulet rehetra fa miaraka amin'ny accompagnement a, soit frites a, banane na sweet potatoes. Afa-tsy le classique ihany tsisy accompagnement. Dia misy noodle koa accompagnement a, fa à part le izy. Amin'ny eto indray a, le ty a, frappé glacé. Misy chocolat, caramel, café a, dia misy fruits rouges dia coco. Dia ty glace normale. Le farany sisa amin'le beverage a, le protéine sy healthy samy smoothie daholo, fa le protéine cocktail, le healthy chocolat banane, dia jus a, goyave, grenadelle, coco, dia Sprite coca. Nareo commande zany zay a, dia efa vita talain'ireo izy a, fa marihina moa zany fa tsy Antsahabe no misy antsika, dia rehefa eo zany zareo moa zany spécialiste amin'ny Spécialité an'zareo zany a, burger a, le poulet a, le glace. Dia tena limité amin'izay mihitsy ny carte a, tsara be le Dia mbola misaotra fotsiny an'i Iray by Arim izay manao ny akanjonay a, misy logo a, dia mahafinaritra be. Merci. Merci. Ato amin'ny Cheat Meal tsika izao a, dia misy frappé ana fruits rouges zany ty a, vaovao mbola tsy ao anaty carte, dia ho andramanay satria zany izay tsara vitana be androany a. Dia frappé fruits rouges misy ohatran'izao eo amboniny a, ohatran'ny hoe mûr, dia misy karazana fruits rouges ao anatiny antenaiko a, dia ty rehefa avy eo andraman-tsira 5000 ariary a ny vidiny. Dia misy pain ngeza be ohatr'izao moa zany ilay izy a, dia andramantsika. Ity moa zany ohatran'izao sy ohatr'izao a, dia ity zany ilay hohaniko, dia ity ilay atsofoka. Dia andramantsika. Feno be ilay izy. Ny tsirony a, ohatran'ny hoe tsirona glace. Ohatran'ny hoe glace mitsonika zany. Eo anelanelan'ny milkshake sy ny glace. Tsara be. Dia matavy be ilay izy. Dia andramako manokana ilay fruit rouge amboniny a, ohatr'izao. Tsara be le mûre, tsara be. Misy framboise iny fa ohatran'ny te hohanina izany le izy. Mûre ihany ka. Tsara be le ambony a, ohatran'ny chantilly izany. Dia le ao ambany a, tsara be. Marihina moa izany a, fa ato misy hira mandeha mafy be. Ambiance be ohatran'ny hoe jeune jeune izany e. Dia kopa-tanana ny ho an'i Oada sy Ody fa mandeha hira nareo ato. Zay. Dia mbola ato amin'ny cheat meal ihany zany tsika. Dia zareo moa zany a, vers 11 heures foana, amin'ny 11 misokatra isan'andro, satria mbola zavatra frais foana ny serviavany ato amin'ny cheat meal. Dia metsena zareo alohan'izay a, dia amin'izay frais ny zavatra hohaninao ato. Dia avy nanandrana an'le mûre teo zany Saraha. Mûre moa amin'ny teny mixé, frappé fruits rouge, dia misy glace. Dia za indray zao hanandrana frappé coco. Hitanareo angamba tonga dia annoncé eo ambonin'le hanina hoe misy poudre coco io. Dia andramantsika. Oay, tsy foko andramako ary. Bon, mangatsiaka le, araka le niteneniny Sara teo, anatina ny glace milkshake le izy a. Dia eny be mihitsy le tsirona coco, le lait de coco moa zany heno am'le izy. Dia tsara le izy, ohatran'ireny mihinana, ohatran'ny mitondra fraîcheur, ohatran'ny any amin'ny province ireny a. Dia misy tsirona eny tsara mihitsy le tsirona coco, ohatran'ny hoe voyage zany ianao sady any Majunga. Aha, dia andrama kely, nandrama Sara teo le frappé fruits rouge. Eny be le tsirona fruits rouge ao anatiny, tena tsara, frais be mihitsy le izy, tsara be. Dia eny koa le mûre fa mampitondra an'le somary mamy, marikivy, fruité, goût fruité an'ireny, tsara. Efa avy nihinana frappé ana coco tsika teo zany a, dia anandrana ny sakafo tonga, ny sakafo nalaina tato amin'ny cheat meal. Ny plat zany a, gangbang ato amin'ny cheat meal a. Dia ho andramantsika ny frite. Ny frite zareo zany a, ohatr'izao, hitanareo le style hafa, somary original, ohatrany anaty sahafa zany a. Dia hoe ohatrany mihinam-bary anaty sahafa, dia tiana sy diana ohatr'izao. Le saosiny a, mayonnaise ohatrany malefaka be a, dia somary sucré salé kely zay, dia tsara be mihitsy le izy. Dia le fritiny koa mikarepoka tsara aloha, atombokontsika amin'ity aloha zany, mikarepoka tsara le frite a, dia moelleux à l'intérieur, tsara be ny cuisson na frite zany. Dia hiditra amin'ity votoatin-dresaka ity zany ny votoatin-dresakitsika androany a. Anisan'ny spécialité an'zareo zany ny burger. Dia hosokafaka inona no anatin'izy ity, le gang bang bang de gang zany le izy a. Misy sauce burger a. Dia somary mamy le sauce burger, dia misy bacon, dia misy œuf sur plat, dia misy poulet ohatran'ny somary pané, hitanareo angambany izy io, dia misy fromage, dia misy viande. Ho ampiakariko le izy dia hitanareo kokoa ty io dia raikitra indray ny fanakerana. Tena misy goût mamimamy mamimamy, ohatra hoe mihinan-canard laqué zany ianao, goût somary sinoa, mamimamy tsara be le izy. Dia hojerevantsika ato le kaikitra nahazo anazy teo. Ty le viande, ty misy an'le œuf, misy an'le bacon, dia misy an'le poulet, le croustillant. Dia ameko andraman'ny Sara ty rehefa avy eo fa tiany be satria croustillant be mihitsy le bacon ao anatiny, tena manome an'le maneno aty anaty vavantsika aty. Dia tsara be le izy. Fafako kely aloha ny vavako dia anandrana ny ty sweet potatoes ty za zao. Sweet potatoes raha ny fahitako azy à première vue aloha zany ohatran'ny hoe vomanga angamba ny fahitako azy, vomanga frity. Dia ho andramako. Miaro malefaka be le tena avy eo. Mbola cultive zareo hatrany le sucré salé ao anatin'le plat. Ny asiako saosy le izy ty, ny saosy miaraka aminy ao ty saosy ty somary misy ketchup, dia somary mamimamy, dia misy tongolo gasy, tsirona tongolo gasy ary goana tsinga gasy, tena tsara be mihitsy, tsara be le saosy. Dia andramako amin'izay ary le elatra akoho pané spicy izy, satria ny mpaninona zany misy épice be dia be, herbe be dia be eo amin'ny panurany, dia misy an'ity saosy ity izy. Aleo angamba ny andramako toka aloha saosy sao dia masiaka be loatra, za mantsy matahotra masiaka. Tsara ty saosy ty mayonnaise, tena légèreté be, mayonnaise maivana kely mihitsy zany dia asiana an'le sauce chutney ohatrany somary masiaka kely ao. Dia ho andramantsika amin'izao aloha ty, dia meko ranganareo aloha. Ny saveur le asiatique, dia misy an'le herbe de Provence, dia misy romarin, dia misy thym, dia misy cumin, tena tsara be le goût izy miaraka. Dia ty tsy dia mamy fa hitako avy sady ny tsirony ampiarahantsika amin'le saosy ty le mariage an'le sauce, le panure sy akoho anatiny tonga dia miakatra be mihitsy ny goût an'le poulet, tena tsara. Conseilleko anareo ty plat ty rehefa tonga ato fa tena tsara le izy ty. Ohatr'izao ny akoho anatiny dia asiako farany tsy masiaka, marihiko fa tsy masiaka le spicy fa misy tsiro miakatra be anaty orona. Dia zay ny dégustation. Mbola atao amin'ny cheat meal ihany tsika. Zavaiko kely anareo ohatr'inona avy ny prix-any, satria be dia be nareo mangataka hoe mba apetao ny prix-any dia apetakitsika ny prix-any. Ty andiana ty 25 000 ariary, dia ty anaty Heart Attack ny anarany 25 000 ariary koa miaraka amin'ny accompagnement daholo ireo. Dia ny accompagnement moa zany misafidy nareo misy karazany telo. Ty le ino moa, sweet potatoes, dia ty anankiray ty banane chips, chips banane, dia ty anankiray ty ny frite potatoes. Dia ato koa tsika manana combo poulet zay mizara roa le izy. Ty ilany ty le ina moa, Chinese zany, hoe façon sinoa. Dia ty anankiray ty mbola samy poulet daholo ihany ireo fa ty spicy chicken zay dia misy saosy eo akaikiny. Dia ty zany antsoina hoe 30 000 ariary. Hitako hoe mora ihany zany raha amin'izany prix an'izany satria be da be le akoho, 10 zany ny total an'le akoho ao anatiny. Dia andramantsika amin'izay zay vao anandrana ny anahy zany ty Heart Attack ty. Arrêt du cœur zany izy raha ohatra ka atao amin'ny teny vahiny. Dia navy ary ny ao anatiny Heart Attack ahitantsika crevette hitanareo, misy romarin aloha ny hitako voalohany, dia misy an'le sauce burger eo amin'ny farany ambony, dia misy thym koa reny, misy thym mandehandeha, dia fromage mitsonika be, dia misy steak viande hachée. Dia andramantsika ndray mihinana ty kosa aloha zaka amin'ny vavako ty ao ary. Tena tsara le steak, double steak mifampitaingina, tsara be. Dia misy fromage ambony, dia le cuisson le ina moa, crevette koa tsara be, dia le sauce rehetra mikambana tsara be, matsiro, manelanela mamy sy masira fa tiako be. Vita mihitsy izy hoe feno karazana épice. Le romarin sy thym mampiakatra be an'le goût-ny, dia le mofo frais be, dia le hena koa frais be, ohatran'ny hoe hena vao nitotoana zany, totoina tamin'ny machine fa tsy ohatran'le totokena hanina reny. Vazy fa tena mampibiretika mihitsy moa zany ty mihinana burger ty. Ty ny antsoina hoe banane chips. Jerevana anazy aty ivelany ohatran'ny hoe croustillant be zany, tena mikarepoka be. Tena ohatra ohatran'le chips banane rasy reny fa croquant be, tsara be. Asiako kely an'ity sauce ty. Tsara be ty plat ty, tsy masira be le izy, dia matsiro nefa izy, matsiro be, dia ny daholo le goût-na épice rehetra ao anatiny. Dia tiako be le chips banane, nanko daholo ty raha za te hanandrana an'ity ihany. Ty potato chips, chips vomanga ohatr'izao ny ao anatiny, moelleux be, mbola midona-tsetroka ary le izy. Zany zavatra tsy fihinana zany chips vomanga zany. Moelleux be ny ao anatiny, dia croustillant be ny eo ivelany, tena tsara be. Zaho vao nihinana chips vomanga. Ty ny dinandramana hono ty burger ty alohan'ny nandramako amin'ilay combo poulet. Dia andramantsika zany ty burger ty. Ny tiako atao efa ela be teo, andramana mitongana aloha le bacon. Sakafo amerikana itony, sakafo mahay zareo. Ohatran'le amin'ny chips oriental reny mihitsy ny goût-ny. Tsara be. Tsara be. Ty aloha tiako kokoa noho le iray. Hanandrana an'le combo amin'izay tsika. Ty combo poulet. Teniteniny teo mizara roa le izy. Ray sinoa, dia ray tsy sinoa. Dia elatra koa ny alaiko. Ohatran'izao, misy sauce caramel. Izy zany mampahatsiaro anahy an'le sakafo koreanina reny ny saosiny. Somary masiatsiaka le izy a, tsy masiaka be fa matsiro e, dia croquant be le ivelany. Izy ny saosy ihinanana azy piso ty sa ty ty tena matsiro be, dia mikarepoka be, dia masaka tsara ny ao anatiny a, dia misy an'le sésame eo ambony a. Raha tia Korean food nareo, dia tianareo ty combo poulet. Mamimamy le izy a. Tsara be ty, mamy le izy, tena mamy. Coup de cœur zany amin'le rehetra nandramana teo a, ty combo poulet ty a, ty anankiray ty version sinoa, dia ty a burger ty le misy bacon a, dia ty a farany a le frappé en fruits rouges. Dia merci. Afaliana foana, tsiky lava miaraka aminao, miramirantava, matsiaro sambatra eo akaikinao, masoandro be lohataona, zara fanany ianao ka na inona Zay ny aventure anay a tato amin'ny Cheat Meal Antsahabe. Dia rarivitsika manome ny noty. Noty. Cheat Meal noty cadre. Ny note cadre omenay Cheat Meal zany dia 8,75 sur 10. 8,75 sur 10 zany a amin'ny Cheat Meal. Marihana fa tena toerana hafa mihitsy ny design. Tsara be ny design, somary jeune jeune, moderne. Tanora. Sady cosy cosy kely zany e. Misy mur de souvenir zay ao amizareo ao a, dia ahafahanao maka sary, dia afaka apetraka eny ny sarinao, dia rehefa mandalo any zany ny zafikelinao any aoriana any amin'ny Cheat Meal. Na afaka alainao le izy, sady gratuit le izy a. Dia ty dadabe anay tamin'izany tamin'ny mille 2021. Kalalao. Dia Cheat Meal marihana fa eny amin'ny axe eny amin'ny Antsahabe ihany, dia somary sahirakirana foana tsika amin'ny parking raha sendra hoe mitondra tôbila. Fa par contre zany parking moto ny anazy a, dia mety tsara izy, ny cadre ao aminy a kelikely, somary kelikely a, zay no mahatonga ny note-tsika 8,75, nefa tsara, bien entretenu. Zay araka ilay nitenenjina teo, parking moto malalaka be a, fa ny parking tômobila zany somary sahirakirana, dia zay. Zay dia misy tamin'ny fandalovanay teo moa zany dia nisy vahiny manakaja kely ray. Ie, iny koa zany a somary si bémol, tsy nampa 9 sur 10 na 9,5 anazy a, somary mamy hoditra be zany dina araka ny fantatrareo a, dia rehefa manao dégustation izy a, dia misy foana vahiny manakaja, dia zay. Zay. Zao tsika dia hiditra note-ny service. Ny note service tao amin'ny Cheat Meal zany dia 9 sur 10. 9 sur 10. 9 sur 10. Kopatanana foana ho an'ny iray bay arima zay nanao ny akanjonay a, fa zay moa zany dia somary misary adala ihany miaraka amin'le izy a. Dia ny nampatonga anazy 9 sur 10 moa zany a, tao amin'ny Cheat Meal mahafinaritra be a, satria serviable be zareo a, mi-accompagner tsara zareo, mipropose zany izy hoe raha ohatr'izao ianao dia ohatran'izao ny plat suggéreko anao a, dia zao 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 hohanina, dia raha zao ny budget anao dia zao mety aminao a. Dia iny zany tena mahafinaritra be, serviable be zareo. Dia ao amin'ny Cheat Meal koa rehefa tonga ao anao, tena misy mozika jeune be, tena mampandihy be mihitsy, sady misakafo ianao zany midance be, dia mahafinaritra be a, ohatran'ireny ambiance tsy hoe sanatria boîte de nuit fa milay be, jeunesse be. Jeune be zany eo e, dia na efa olo-dehibe ary ianao, efa manan-jafikely firy ary eo amakao ianao, dia ohatran'ny metanoro zany. Satria le hira nalefany zareo zany a tena mahafinaritra, hira tanora. Dia kopatanana ho an'ny monsieur Fabio a, izay Coucou, monsieur migérer ny Fabio. établissement Cheat Meal ao a, tena mankasitraka anazy tamin'ny fandraisana. Ohatran'ny tena raisina ohatran'ny namana izay mandalo eo, tena tsara. Sy ny ekipa rehetra izay ao ambadika moa mazava ho azy izay nanao sakafo an, fa nahafinaritra tsara be ny service-nareo. Merci. Manaraka izao dia naoty sakafo. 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 Ny naoty sakafo izany dia 9,5 sur 10. 9,5 sur 10. Hoy izy Tiffany. Tena tsara be ny sakafo ao, tsara rapport qualité prix zany mifanaraka amin'ilay vidiny ilay tsirony sady ilay produit ampiasainy produit frais, vaovao be zany ilay izy, heno amin'ilay tsirony ilay izy mihitsy moa zany hoe maka akoho ianao dia tena frais ilay akoho, tena mbola misy Fraîcheur. Bon, Inona avy izany nalaintsika ny tao? nalainay teo izany vitsivitsy maromaro ihany satria nalainay naka burger izay gang bang ny anaran'ilay izy. Ao anatin'izany misy poulet a. Coup de cœur io tany tenen'i Dina io a. Misy poulet a, dia misy boeuf steak haché, buffalo ny fiantsoan-dry zareo azy, steak haché a. Dia misy bacon, dia iny bacon iny izany mikarepoka be mihitsiny. Dia tamin'izaho nanandrana an'iny an, dia hoy izy aho hoe tena tian'i Sarah ity fa aleo omeko azy rehefa avy eo. Tena omeny anah ilay izy, tiako be ilay Dia izy. tonga dia fantatra hoe coup de coeur iny, efa fantatra izany ny coup de coeur. Ny tsiron'ilay bacon izany an, ohatran'ilay amin'ilay chips oriental ireny, dia rehefa tsakoina ilay izy dia mampahatsiaro be ohatran'ny hoe any Amerika izany ianao. Tsara be tena tsara. Coup de coeur-ko iny. Dia ankoatran'izay nisy koa ny burger Heart Attack. Ny Heart Attack izany tonga dia misy arrêt du coeur ianao rehefa mihinana anazy. Tsy mety amin'ny cardiaque izany io? Misy double steak izany ao anatiny, double steak haché dia misy crevette. Izay izany no tao anatin'io. Dia farafahatsiny kely indrindra. Poulet combo. Poulety. Poulety. Poulety combo Le poulety combo. Le poulety combo, naka poulety zany zay a, de tao anatin'le poulety a misy aile de poulet zany, de combo le izy satria misy karazany roa le izy, misy a cuisson a pané a miaraka amin'ny panure condimentée a, de misy anankiray a chinoise à la chinoise a, Dia somary mamimamy laqué a, miaraka amin'ny grain de sésame eo amboniny, dia ireo anankiroa ireo no manome an'ilay combo eo ambony assiette iray. Dia nenà le tiako a, le le mamimamy le misy sésame sy mamy masira le chinoise. Le chinoise. Fa marihiko kely fa le condimenté miaraka amin'ny épice tsy masiaka izy a. Fa herbe sy anona dia manome tsiro. Misy romarin, thym, fangany amin'ny panure dia tsara be. Dia naka ihany koa izay misy antsoin-dry zareo izay hoe freak shake eo. Entre ny milk shake izy an sy ny glace. Dia izy izany an somary liquide kely koa, frappé izany an. Dia tsara be ilay izy an. Naka izay anankiray au fruits rouges. Ary io fruits rouges io no tena anisan'ny coup de coeur-ko io. Satria ilay izy manome touche rondeur an'ilay fric shake izany efa misy an'ilay ronono somary boribory tsara ilay ronono rond tsara dia manome touche somary marikivikivy ilay fruit rouge dia tsara be mihitsy. Boribory ahoana moa ilay ronono? Rondeur, ohatran'ny hoe efa onctueux be izany ilay ronono izay no tiako ambara e. Dia tao anatiny nisy an'ilay inona moa ilay voanio? Voana voario izy sa? Voaroy hazo tsy haiko. Fa tsara be ilay izy, mitovitovy amin'ny razambe an'ny framboise. Dia tsara be ilay izy satria rehefa mihinana anazy amin'ilay pipette iny zareo koa ngôda be ohatran'iny an, dia miakatra ihany koa ilay izy, dia misy ventiny izany dia mahafinaritra be. Tena coup de coeur ko. Dia nisy koa fruit shake au coco, raha ohatra izany nareo tsy tia fruit rouge dia ilay au coco an. Dia io a isaorana manokana an'ny ekipan'ny Cheat Meal fa nataony offert ho anay a ny boisson zany a, le milkshake ireo dia tsara be moa zany le izy. Dia farany fa tsy ny kely indrindra ary anisan'ny coup de coeur-ko sady ny originalité a, notorahako voninkazo kely izy ity a, ny accompagnement an'zareo. Izy zany manana trois types na accompagnement. Marihiko moa zany fa ao amin'ny Cheat Meal tena limite ny carte an'zareo zany tena nataony an'izay spécialité-ny ihany hoe burger dia frites shake dia jus protéiné zay moa izy zay dia le poulet zay zany tena l'essentiel nefa zavatra tena maitriser-n'ny zareo. Dia na ny accompagnement zareo tena toraka voninkazo fa tena izay mihaingo eo babany avokoa, izay tonga babany avokoa, izay tonga babany avokoa. Dia naka izay an, patate douce, frite, dia somary mamimamy an, nefa frite an, dia tsara be mihitsiny an ilay touche ilay izy. Misy moelleux ao anatiny. Izay mihitsiny, izay vao lasa izay mihitsiny no tena coup de coeur. Dia nisy banane frite indray an, tonga dia croquant hatramin'ny farany an. Nefa misy touche an'ilay mamy kely a, dia masira, tsy ilay banane frite Kopa-tanana ho an'ny mamy kely. Tsy ilay banane frite fidisika anaty sachet ireny a, fa izy boribory tsara. Rondelle ny itetehany azy dia mikarepoka be ilay izy. Dia ny cuisson tsara be, dia nisy an'ilay pomme frite koa, anisan'ny tena pomme frite mikarepoka ny ivelany a, dia malefaka ny ao anatiny. Io izany an, tena anisan'ny ohatran'ny hoe nanamarika anay tao amin'ny Cheat Meal ny originalité-ny. Satria ny présentation sakafony an, anatina ohatran'ny sahafa, dia mampite-hihinana be ilay sakafo, mampilendalenda, dia ohatran'ny misy sauvy kely izay an, misy an'ny accompagnement an, dia ohatran'ny miraraka ilay izy hoe feno izany ilay izy, dia tsara be ilay style an'ilay izy. Tena tsara. Nahatsiaro ohatran'ny hoe izay izany nieritreritra hoe hitondra sahafa mihitsy androany tamin'ilay fanaovana naoty ity. Fa tsy nahita sahafa zay fa lasan zareo any daholo le sahafa. Ie, dia zay ny sakafo. Dia zay sy zay indray ny aventure nay niaraka tamin'ny D&S Family sy nareo rehetra mijery eo tao amin'ny Cheat Meal. Cheat Meal dia mankasitraka anareo rehetra hatrany zahay satria nareo no herinay ahafahanay manao ny vidéo rehetra rehetra izay ataonay hatramin'izao ka hatramin'izay. Dia mbola hitohy lava be foana dia hanome anareo ny tsara foana izay na any amin'ny Facebook, Instagram dia YouTube. Dia izay izany fa efa voalazan'i Dina daholo an. Dia bisous mamy be ho anareo rehetra. Ny abonné moa izany tena betsaka fa mba faly izany izay hoe tsy Ohatran'ny mbola tsisy manakihana mihitsy hatreto an, fa nefa izay koa mandray kihana, nahazo kihana tamin'ny MP aloha izay tamin'ilay vao voalohany an, dia efa nahatsarainay ilay izy an, satria izay an amin'ny maha critique anay dia azo critiquer-na koa fa tsy hoe tsy azo critiquer-na. Dia ampitiavana be an, rehefa tao amin'ny Cheat Meal nareo an, dia tantaray ho anay eo amin'ny commentaire ny aventure nareo tao hoe nanahoana, inona no tianareo, inona ny tsara, inona ny. Ratsy ka hatsaraina. Raha mbola tsy tao dia andao andramana e! Andao andramana e! Mihetsika kely aho dia ianao, be teneny aho dia ianao, vita tononkira ny anaranao, ny ainga ny inspirako. Matoa tsy ato am-bova dia ianao, matoa alim-pody aho dia ianao, mandrevirevy eny aho dia ianao, feno anao fiainako. Tratry ny femena dia ianao, dizina sy feta dia ianao, saika hamono tena dia ianao, be loatra ka tsy tantiko. Hafaliana foana tsiky lava miaraka aminao.